Omaly alahady kosa dia nitsidika ny tany amin'ny faritra Tsirabe iny ihany koa ny filohan'ny Malagasy Tonga Saina na MTS andriamatovo Roland Ratsiraka tafiditra indrindra ao anatin'ny hetsika fihavanana Tour izay natomboka tamin'ny taona 1942 ihany koa moa izany tao amin'ny kianjan'ny tsarasaotra noho ny fanaovan'ity kandida ity fotoana tamin'ny mponin'ny vakina karatra volaravavy eo amin'ny sarin'ny tsiry rakotarson Nitondra fanazavana tamin'ny mponin'ny vakina karatra mikasika ny fifidianana ny filohan'ny MTS andriamatovo Roland Ratsiraka nanainga ny mponina tany an-toerana isafidy ny tenany nasiany tsindrom-pe manokana nandritra ny fandraisam-pitenenana nataony ny momba ny fisian'ny volabe lanian'ny kandida sasany mandritra ny fifidianana gaga sy talanjona ny tenanay a rehefa maheno hoe misy olona sasany kandidan'ny fitondrana manaparitaka vola maro ary tsy tokony tsiforoana mandritra ny fampelezan-kevitra fa maninona nandritra ny fotoana antsika miaina isan'andro tsy naparitaka ho an'ny vahoaka le vola e magaga magaga eo aloantsika manao hoe magaga magaga isa roa telo avelo indray isa roa telo Mikasika ny fampielezan-kevitra dia nilaza ny kandida Roland Ratsiraka nandritra ny tava izay nataony tamin'ny mpanao gazety fa ao anatin'ny fampielezan-kevitra no hamoahan'ny fandaranasany sy ny vinam-piaramonina eritreretiny hitondrana ny firenena miezaka mitondra ny ataontsika hoe message da kabary izay miantefa tsara amin'ny fanatsarana ny fiainantsika izay ny tena ataonay izao dia avy eo amin'izay tonga ny fampielezan-kevitra Fampielezan-kevitra zany miditra tsipiriany amin'ny detail amin'ny programme izay atolotra ny vahoaka malagasy amin'ny 2014 manomboka amin'ny talata zany fa zao ny tiako ambara amintsika fotsiny zany a talata larobia lakamisy soma sabotsy lahady a zako zao dia ihona amin'ny vahoaka fotsiny aloha fa tsy teny mihitsy fa mikabara amin'ilay toerana andehanako fa ny riko dia tsisy mpanao gazety andefa ny kabara amin'ilay toerana andehanako fa amin'ny herinandro ambony ako izay vao tena miditra lalina amin'ny programma fa zao aloha miainany koa ilay zavatra resany sasany ary fionana miaraka amin'ilay vahoaka voila izay ny tena zava-dehibe Ny fanampianan'ny mponina ary ny hitondrana asa mendrika sy maharitra no anisan'ny fanambiny eto ny filohan'ny MTS nandritra ny fihavanana toro ny momba ny hoavin'ny firenena manomboka ny taona 1940 kosa no entiny ao anatin'ny fampielezan-kevitra izay hisokatra rapitso 24 septambra 1940 ho an'ity kandida ity izay hanokatra ny fampielezan-kevitra eto Antananarivo sy amin'ny Toamasina ary nanolotra nampahafantatra androany teny ny foibeny antoko MTS eny Antsakaviro ny hira famantarana ny kandida laharana fahadimy andriamatovo Roland Ratsiraka